Tairare. Genesis ho filaminana, jadona ho an'ny savoka. Mampiaiky marina fa raha tsy izany ve ho mafy ny fiorenantsika. Ah. Sarotra tenenina rehefa ny tsara no tononina. Ala-satroka ho an'ireo martyrs tamin'ny fahavononana, nifototra tamin'ny famoronana. Raha ny fahatsarana tonga ho azy hatreny am-pamaranana. Tsy hoe avy anam-pianarana fa ny kanto mihitsy no mieli-patrana. Mamy hatrany am-pasana, sarotra vonoina. Nametraka tadidy sy tsiaro, saingy lasa ireny, efa nafangaro. Ilay fomba amam-panao, tsy ho voakosiky ny ela. Ankehitriny aiza, toa nampivadi-tena. Notsoloina fivoarana, manara-jery ohatran'ny rivo-baovao. Zay lasa fivelarana, adino le tena fihavanana Tsy misy tsy miova ka nanjary fiavonana Ratsy indray ny tovona midika fanozonana Tsy mankaiza lavitra ny amin'ireo vahiny Nariana ny taloha, nadinoina ny fahiny Lasa lavitra, lasa ny fotoana Miova ny taona, miova ny rafitra Mivadi-drafitra. Vatolampy mijoro sarotra ravana Sotoavina tovozina sarotra takana Fa mitoetra ho fototra voarakitry ny tantara Ka noho ny ankehitriny efa tokony tsy hiala Lazaina fa ny fandrosoana mitondra hazavana Dia feo fahaverezana ny fanambarana Fa adinon'ireo lama iainan'ny Ntaolo Ireo razambe fahendrena haolo Ho an'ny taranaka fehezin'ny evolisiona Lasa andevo miaina fa monotone Voafatotry ny materialy anarin'ny teo aloha Hoe ambony ny toe-tsaina fa ny toe-panahy miamboho Hanao ny omaly ny théorie autocratique Dia naraka martino masoandro mipaliaka Fa ny maly lovantsofina teny am-paka Ampiaina fahendrena maro no lalim-paka Aoka ny sotoavina mba ho lova Loharanom-pamelona. Andeha hitondra ny paika hiady ho an'ny tany nanorenako fanavaozana Hifampitasy hanovo fahombiazana amin'ny alalan'ny teny mazana Mazava ho azy fa ny lalana rakotra teny miaina amin'ny maha olombelona Ny zavatra vitan'ny tany taloha nanosorako painty ny takelaka misy azo iainana fa tsy tohizana fa tsy manditsoka ny fahitana Raha ny tena marina aleo very harena ny tany toy izay mifanano elingeleno ny tsy mahay miaina Ary aleo tonga mafy fa tsy hanimba ny saina tsy ilaina Ho taratra mitarika ny fahendren'ny olon'ny tena fanahy Mivezivezy eo ambany lanitra hatramin'ny fiandohany maro an'isa ny lasy. Noho izany, ny famoronana dia ireo mpanorina ny fisiako fitaratra, satria hiaina ambany fahefan'ny fahagolan-tany manam-pahendrena lavitra an'izao fotoana fa ny sary napetrak'izy ireo mampitandrina. Avy any ary ho avy eny raha ny tantara ny fisainan'ny banjinina, tsy azo lavina fa lalina fahendrena marina. Maro ny solontena, ô ry tany mifohaza, ô ry fahendrena mifohaza, mifohaza.